fandrahoan'ny Fibasom atao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Miraba tompolahy salama tompoko vavy fotoan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakana nasako anao naraka zany hatramin'ny farany amin'ny ity alatsinainy fahafolon'ny volana aogositra 2024 ity mitsingerina andro any ny fahasivy amin'ny 20 taona ny tolona nataon'ny Hervelona tamin'ny taona 1.7 izay nitakiny izy ireo ny fialan'ny filoha tamin'izany fotoana zany filoham-pirenena Didier Ratsiraka ary dia niafara tamin'ny Ramandrika moa izany rehetra izany orantsika eo ny indindin zay rehefa aveo fa hoeny amin'ny fokotany atsarana ambany ny avy hatransika nokavantsika ny fotoan'ny fampilalana-baovao klasy tokovavy satria dia misesesy tokoa ny tsy fandriam-pahalemana manodidina ny vakiparitra C eny an-toerana ankoatran'ny vakitrano ny haripôsy ny halatromby dia mampitaraina ireo mponina izany tsy fandriam-pahalemana izany matety pitranga amin'ity fokotany ity indrindra fa amin'izany vakiparitra izany raha ny fitarainana ireo mponina eny an-toerana Aldora Kotoarlara. Vakitrano matetika sy halatromby izay indray ny malaza amin'ny fokotany tsara rano ambany tato anatin'ny andro vitsivitsy araka ny fitantarany ireo fokon'olona dia mitampiadiana ireo jiolahy izay manatanteraka io asa ratsy io mitaraina ny nahazo azy ity reny mpianakaviana ity. Zavatra nitranga tena teko dia ombinjanako nalain'olona tamin'ny lahady alina kontiny tamin'ny 12 alina. Zaho io zany nihazo ny lohako narary dia sady nangatsiaka zay zaho. Dia zaho vadibadika aminay marary zany dia niarina kely sady salamafana be zany zaho iny. Dia niarina zaho boka bofandrina nipetraka nanalakanjo mafanako ty. Eo amin'izay zany zaho nisy zavatra nampatahotra anakahy zany. Alika reo zany tsy mitsatra mihitsy mivovo be le alika. Dia zaho zany misy olona ho angambany ho ao za tokotany ao. Dia zaho zany nahotahotra za tsy niboaka. Dia farany zaho iny nitsikulika miloka eo akaiky varavaranay eo za tsy nahita olona. Dia farany nivako be amin'izay za nivaravarana io za nitodika ny kandrefana ry tampoka nijerevako ny zavatra fotsy be tary iny ambanjany iny misy omby raiky tavelatsy tonga andreo iny. Dia rehefa tonga hitako zany omby io tsy azo koa ny hoe omby zany izy io fa za zany tena inona koa raha fotsy be ry. Dia natahotra foana zany zaho iny. Zaho tafiboaka iny zany tonga efa nirisika foana zany zaho nijery nivalan'ombinjana koa tonga efa nivaha. Dia tonga efa niantso vonjy amin'izay zany za dia tsisy olona niboaka mihitsy nitety. Dia efa zay telo mianaka foana zaho papany iny foana zany nanaraka le omby. Dia farany zanako iny nandeha namoa ny namany tambadika atao rija zay dia iny nanaraka andreo tany. Dia tonga tamatsinjo tany zany nihitandreo le omby fa tsy azondreo mihitsy satria ndrahondreo ampilotra reo. Olona anankitelo reo nitondra le omby. Nanao saritava daholo reo. Zay zany zavatra niseho teto aminay tsara rano ambany ity. Nisy toe-javatra roa samihafa zany nitranga tato aminay. Voalohany zany nisy favakisana trano. Dia rehefa vaky le trano zany le nitoriny le tompy le épicerie vaky zany le nahihiny taminazy. Dia rehefa atao zany fitoriana zany dia lasa zany izy nitsoka ny entanazy tao zany zahay fokon'olona zany dia nanapa-kety hoe nibarene zany le varavarana entanazy tao. Ty tam'izay zany efa tonga te zany le mpitandro filaminana tam'izay dia miamby ny mpitandro filaminana zany vao mamoaka io entana io. Zay mahafantatra hoe aiza zany toerana sivana le entana io.
kanjo zany mety angamba fa haindreo zany sareo fa mahafantatra ny maminavina am'le hoe programmenay tam'izay de alin'iny zany ny forcendreo na alaindreo zany le entana atao lasa zany le entana ka talohan'izay moa zany tamin'fotoan'izay zany koa nisy zany mpitandro ireto andrimasim-pololona dia ny amby tanàna ny amin'io le ny barenay io navy zany reo niditra forcé zany tamin'io de re zany nivangondre zany amin'ny pilitra ka avy zany tamin'ny alahady alina koa nisy koa ny fahavirezan'omby tato mbola amin'ny secteur C ihany dia karaha zay ihany koa le endrikendriky le fanafihandreo amin'ny alalan'ny pilitra zay zay mety mbola olo araiky foa zany no navita ny fahavakisana trano sy ny fahavirezan'ny omby tompo. Tsy sambany nahitana ny tranga toy izao ny tamin'ny fokotany tsara rano ambany hoy ny sefokotany sy ny chef secteur ka mangataka trano ny fiarah-miasa amin'ny mpitandro filaminana izy ireo. Marina tokoa fa be ny fitaranandreo fokon'ireo vahoaka reo zany mikasika an'ity fandriampahalemana ty zany amin'ity faritra ny secteur C ty zany. Misy araka ny tatitra zay tonga amiko aty zany misy olona efa da anjola zany avy any amin'ny fokotany hafa zany mampirorona ty amin'ny faritra ny secteur C ty zany mitondra zavatra maranitra zany mitondra pilitra araka n'le filazan'ny vahoaka ty amiko zany. Miangavan'ireo mpitandro filaminana tompoko nireo mpitandro filaminana eto Mahajanga zany indrindra ny gendarmerie ny police pirenena na ny police iny mba ampio reo vahoaka reo zany satria reo olona reo zany tena mitondra zavatra maranitra ka mba tsy isin'le loza oka mba tsy isin'ireo maramila manao patrouille ty aminay aty sanandro fa mitarana reo vahoaka reo satria malahelo le fitarana reo satria mandeha amin'ny alina satria tamin'ny fakomaly zao efa nisy anjola nenjeny fokon'olona mitondra pilitra hono nalefandreo le pilitra ka reo vahoaka reo zany tsisy zavatra izy fa tanam-polo vato sy kakazo raha iady am'ireo olona jola reo mitondra tôvapedina ka manahirina kasatroka mba hirovako an'izany mba tsy isin'le fa hainan'olona amin'ity faritra ty zany oka mpitandro filaminana mba tonga ty angana satria tamin'ny volana juin mba nilamilamina kely taty aminay tonga ndray zany izy io ndray zany misy mercenaire zay tonga ty aminay fa io araka ny feheniko avy any aranta reo olona reo mainty lava ranjanana zany reo olona reo efa da reo ka mitondra pilitra ka mba engaviako zany mba vanaingana zay problème zao zany manana andromasim-pokon'olona ty faritra zay misy problème ty zany fa noho le tsy fisin'le mpitandro filaminana miaraka amindreo zany de matahotra reo rariny kosa reo raha matahotra satria reo olona reo mitondra zavatra tsy voatonandreo le zavatra ndesindreo zany ka miangavy re tompoko amin'ny mpitandro filaminana. Fantatsara ny zava-misy ato amin'ny secteur misy anay tena isan'le mafanafana zany ato satria misy andian'ny jolaha lazaigny an'izay mitondra pilitra zany izy ireo de mitondra pilitra zany re zany matety zany ndraiky mitsotra sifflet zany izy ireo iverinay fa hoe reto andrimasim-pololona kay zany izy ireo zany efa le jolaha vao mivoaka zany le olona am'izay zany to de fa alefandreo zany nandreo le pilitra ka etsy misy zany no de lazainay hoe mba manainga an'reto mpitandro filaminana zany mba hanamafy ireo andrimasim-pololona zay mijoro ato amin'ny secteur C de manaraka zay zany fanamafisana zay koa zany misy zany le ohatra zany misy alerte ato aminay mba miangavy ny mpitandro filaminana raha vao hoe antsoina de mba tonga ara-potoana mba ahafahana anotra igny le andianjolahy regny tompoko. Ny fiaramentany vahoaka sy ny mpitandro filaminana no isan'ny vahaolana ahafahana miady amin'ny tsy fandriampahalemana ary misambotra ihany koa ireo mpanao ratsy izay tafiditra any anatin'ny fokotany any. Mbola verenantsika ihany zava-misy any amin'ny fokotany tsara rano ambany rehefa avy eo fa eo amin'ny sehatry ny fiariana drakaka kosa indray dia misedra olana ankehitriny ireo mpisehatra amin'izany ary velo taraina izy ireo satria dia tsy nisy ny fidiram-bola nandritry ny izay volana maromaro ny ainany Madagasikara tao anatin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus izay na dia nisy aza nefa ny orinasa vaovao izay nitsangana dia mbola manabotry ireto mpisehatra eo amin'ny drakaka ireto ny orinasa Sonoa mandray
ny entan'izy ireo. Miely ankehitriny fa akaton'ny ministeran'ny renana transynyjono ny fambolena ary ny fiompiana ny sepiarina drakaka amin'ny volana septambra ho avy izao raha ny aya ny reto mpisehatra amin'ny drakaka reto ka angatan'izy ireo ny anafoanana zany fanakatonana zany aloha mba hiainan'izy ireo anatin'izao avalana retina coronavirus izao. Nisy ny tafa nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety teny Ranta. Manao antso avy amin'ny ministera piasy sy ministera tompona andraikitry ny arenana trano sy ny jony ireo mpisehatra amin'ny drakaka eto Mahajanga. Angatan'izy ireo amin'izany ny amin'ny tsy tokony anasiana ny taom-pikatonana aloha amin'ity taona 2024 ity. Nambaran'izy ireo mantsy fa isan'ny sepiarina ny sedra olana mafy ny sepiarina zay misy azy ireo indrindra fa ny fitrandrahana drakaka. Tsy nisy volaniditra izy ireo hatramin'ny volana janoary ka mandraka ty androany. Ireo orinasa maka ny drakaka raha izy ireo mbola manambaka azy ireo ihany koa amin'ny vidiny. Miangavy ary mangataka mafy aminazy sy ao ministeran'ny jono mba hijery akaiky anay satria na eno zahay mangataka fermeture reo sinoa reo. Zay re tompoko dia tsy manakana ny fanapahan-kevitry ny mpitondra fanjakana fa fangatanany anay amin'izao arety mandoza mandalo amintsika eto zao satria ela zay nangatanay fivoaran'ity resaka asa drakaka ty tsy dia nisy vahaolagna firy nefa ny amin'izao ho akantona indray le izy. Dikan'izany tsy manana ambava mihitsy zay no ny aratsy ny asa nefa ny amin'izao fotoana zao dia ikantona indray izy vao may diranovana ny mpisehatra drakaka raha toka tanteraka izany. Ka ny angatanay dia mba hanafoanana izany fermeture zany raha toka misy. Tsy manakana an'izany nefa zay raha toka vita ny confinement ka ho akantona izany amin'izay fotoana tokony mamety azy. Fa zao kosa dia mangataka izay satria na ny anina hoaninay ara tsy ho hitanay raha toka mikantona io satria ao no ahitanay tsinjo kely hinana ny vady aman-janakay sy hivelomanay. Tena mangataka zay ndray matofilo satria fotoana betsaka mihitsy ny fotoana tsy nesahana mpiasa drakaka noho le amiana ara-pahasalamana ka nefa mbola akatona koa le izy dia tena hitanay fa tena vody tokoa zay satria foy io izy ato le fotoana nesana ka tsy sanatria akory zay akory mitsipaka ny fitondram-panjakana fa fiangaviana no ataonay tompoko ary zay reo solo tena fotsiny zao hitanareo zao fa mbola tsy ampy ny apafolo mpiambina zao ka betsaka be reo vavan'olona tsy afaka misokatra zany tsy afaka voahidy ny vavanay tsy misakafo zay satria raha mikatona ny asa drakaka misaotra tompoko. Tsy hitan'ireoko kambana aminay reo tanina lehan'ireo satria raha tsika marala zao na hitady vola ary zao tsy afaka mitady vola. Raha entana kely io koa akatona koa io asa drakaka io aiza tany alehan'ny mpanao drakaka anareo tompoko mangataka aminao zay Andriamatoa Filoha Andrina Rajoelina mba tsy siny fermeture ny drakaka amin'ity taona ity fa mijaly ireo mpanao drakaka ireo tompoko misaotra tompoko. Mitombo isa ankehitriny ny orinasa mpikirakira drakaka eto Mahajanga ankoatran'ireo orinasa zay efa nisy teo aloha zay lazainy ireto mpisehatra amin'ny drakaka eto Mahajanga ireto fa tsy mahay miara-miasa amin'izy ireo ka io nampitombo ny isan'ny orinasa mpisehatra amin'ny drakaka io no anton'ireo orinasa tsy mahay miara-miasa amin'ireto mpisehatra amin'ny drakaka reto no nangataka teo anivo ny ministera ho hiatrany izy ireo ny amin'ny tokony anasiana ny taom-pikatonana io. Antso avo arak'izany nataon'izy ireo mba hafahana mitsinjo ihany koa ny fiariana iainan'izy ireo andavanandro fa sepiarina mitovy amin'ny rehetra ny sepiarina drakaka izay mamelona vady aman-janaka ihany koa izy ireo amin'izany. Fa mandravahiny ny fotoan'ny fampalana voto plasy tompoko vavy Andriamatoa Stevens avy amin'ny Canal Plus eto Mahajanga. Miarabanao tompoko. Miarabanao Monsieur Crépin, miarabantsika zay manaraka vaovao amin'izao atoandro zao. Ina matetika mandalo eto nareo ina indray mbola tsara fantatry ny mpanjifa ny Canal Plus sy ny LED Shop eto Mahajanga renivohitra. Ia, misy ny tsara ho fantatra zany hoe atomboko ako amin'le hoe baolina malaza amin'izao hoe Champions League eran-tany angamba manaraka an'izy io daholo a. Azadino zany fa le 12 manomboka ny quart de finale zany hoe afaka pitso angambany matomboka le quart de finale dia mbola manentana foana antsika rehetra zay efa manana Canal Plus a. Raha te hijery baolina nareo misy fomba maro ahafahantsika manaraka ny baolina io mivantana ao amin'ny tokantrano. Dia indrindra antsika manao re-abonnement reny moa mandeha tsara ny anareo angamba mahita baolina ho antsika zay mbola tsy nanao re-abonnement mihitsy ny entaniko voalohany hoe indrindra nareo vao mividy Canal Plus manaova re-abonnement dia ahafahanareo manaraka anazy mivantana ao amin'ny tokantrano satria amin'ny androny amiana ara-pahasalamana zao tsy tsara ny olona mbola hivoaka koa amin'ny alina dia hijery baolina amin'ny tranony jirany any
fa atsika ao tokantrano manana canal plus nefa tokony afaka mijery mivantana amin'ny tokantrano manaova ry abonnement dia afahantsika manaraka an'izay Champions League zay. Misy ve nitolotra am'izao baolina zao sa le teo ihany no atsaraina? Ia, zany hoe nitolotra aloha ny tamin'ny volana aty mbola tsy niova, zany hoe mbola 7 alina ihany mahazo canal plus dia ho an'olona zay hividy canal plus ka te hijery an'le baolina mivantana avy hatrany miaraka amin'le canal plus vaovao raha etsy, zany hoe 100 000 ariary zany dia sady mandeha ny canal essentiel plus zay ny évasion sy ny essentiel zany miaraka mandeha mahita baolina. Dia ho antsika fa manana canal plus reny zadino fa atsika azy indrindra mankafy novelasy reny zany hoe zao manko fotoana amin'ny baoly zao raha amin'izay tsy maintsy mila mijery baoly, madamo koa moa mba mijery série, zany hoe nanaraka an'izay série Larme du Paradis zay tsika angambany elaela zay tapitra tamin'ny zoma izy io aza matahotra hoe fa misy solony vaovao koa manomboka androany izy io mandeha Meriem zay anaran'le série zany hoe io koa zany série vaovao azontsika atao manaraka anazy metomboka amin'ny voalohany manomboka androany izy io vita Diablo angambany io mandeha. Dia manentina antsika ty série zany embesy ihany lera antsika efa après-midi fa tsy mahazo mivoaka anie jereo koa amin'ny voalohany mihitsy le série mba ahafantarantsika an'le hoe ahoana marina ny fandehanan'io tantara Meriem io. Manome fafampo ho an'ny mpanjifa ny canal plus ireo lady soap miara-miasa aminy, aiza daholo ny toerana ahitana azy ahafahany vahoaka majanga mihazakazaka mamonjy an'ireny toerana sy ny toeram-pivarotana reny? Ia, mariako tsara aloha ny point de vente anankidimy akaiky antsika eny amin'ny fokotany ny eny Mazavawila ao amin'le hoe Saint Acacia ao misy canal plus ahafahantsika zay manjifa sy manao re-abonnement tsika mifaritra any avaravaratra any amin'ny rotony Amborovia atao amin'ny Soprette ihany koa misy anankiray ary eo amin'le hoe canal plus lady soap eo Tsaramandroso eo akaiky banque be hoany fohy be n'le hoe point de vente eny Mabibo ihany koa misy anankiray eo amin'le hoe bureau syndicat taxe civile ary eny Asotema. Misy fanentanana kely mba tiako apita amin'le olona manao re-abonnement zany hoe tsika efa manao re-abonnement raha vako antsika rehetra zay manana canal plus alohany anefa abonnement nareo misy affichage ngesa be efa napodiko teto ihany zay misy an'le bouquet le safidinareo dia efa anao re-abonnement nareo antanio tsara le commercial hoe efa manefa an'ity moa za dia inona daholo no mandeha ao anatiny ahafahanao misafidy le tena ankafizinao. Dia misy an'le hoe tamin'ity baolina ty misy an'le hoe modification ty, misy olona ma tsy mazava tsara am'zareo le hoe modification. I modification io ohatra ka abonnement 30 000 ariary nefanao tamin'ity volana ty le hoe access nefa ny anao te hijery baolina satria access tsy mandefa baolina dia le modification manampy 3 alina ianao dia tsy lasa access tsony mandeha ao aminao fa lasa le essentiel le mandefa baolina en direct, zany hoe miaraka tapitra amin'iny abonnement nefanao tany amin'ny voalohany iny io modification ataonao fa tsy hoe nanampy 3 alina anao dia mandeha mandritra ny 2 volana ny canal mandefa baolina fa ny modification zany avadika anao fotsiny le bouquet ohatra hoe access ny nataonao ataoko essentiel le mandefa baolina raha ty fa za manampy ohatrino dia manampy 30 000 ariary ianao dia lasa abonnement 60 000 ariary mandeha aminao ao fa marihana tsara tompoko fa iny 60 000 ariary iny raha ohatra ka hoe amin'le 15 farany abonnement le 30 000 ariary taloha iny tapitra amin'le 15 foana koa iny modification iny fa tsy nanefa abonnement vaovao anao fa nanova bouquet fotsiny dia tapitra miaraka amin'le daty nanefanao anazy tamin'ny voalohany. Iny ary hoeto ny fanentanana ahafahan'ny vahoaka ny majanga manamafy hatrany ny fiaraha-miasany sy ny fankafizana ny canal plus. Ia, fanentanana aloha dia tena verina ko matetika anareo zany rehefa anao re-abonnement tena mba mangata fanazavana tsara amin'le commercial amin'izay tonga tsara any aminareo hoe ohatran'izao zany zavatra mandeha ao anatin'ny canal plus efa anay ity. Dia manentana ihany tsika zay mbola tsy manana canal plus any tokantrano azadino fa manampy antsika be kokoa ny canal plus amin'izao amena ara-pahasalamana zao satria anisan'ny mbola tsy mivoaka trano atsika mihiboka ao anaty trano ao. Inona ny atao ao anaty trano angamba mijery canal manampy kokoa atsika rehetra. Dia aroaroa ara fa mbola mitohy ny promotion 80 000 ariary dia misy 100 000 ariary arakaraka ny safidinao. Mangala canal plus raha vako io manampy atsika ao tokantrano rehefa tsisy atao dia mba mijery vaovao eran-tany sady ny eto Madagasikara mivantana ao amin'ny tokantranontsika daholo. Makasitraka Andriamanitra Sipente. Makasitraka Crépin. Ho any amin'ny district ny Soalalany sika satria dia manjaka ny tsy fandriampahalemana narahana von'olona tao amin'ny fokotany Amboriaka
ary dia voanandre zany ny solombavam-bahoaka ny distrika ny Soalala dia nandray andraikitra avy hatrany ary nametraka avy hatrany ihany koa ny mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny gendarmerie-pirenena ny polisy pirenena ary ny tafika malagasy araky ny tatitra tanteriny Oilira ny Menjanahary izay niara-dita amin'ny tany an-toerana. Lehilahy iray maty nitetehany jolahy tamin'ny lohany tao amin'ny fokotany antsoina hoe Amborika tafiditra ao anatin'ny distrika ny Soalala. Raha ny nambarany ireo nanatry maso lehilahy 12 mirongo fitaovam-piadiana no nanafika ity fokotany ity. Olona 7 tao anatin'izany no naratra mafy. Vehivavy iray vaky ny lohany sady nitapahany jolahy tamin'ny antsy ny tanany. Mitantara ny zava-misy ireo olona nanatry maso sy niarany irisetra. Baka tonga de niditra reo boa vola de zaboko amin'izay nitsanga andao andeha angala vola de nalaiko vola agnaty saky de naboraka andreo ty foana ambarany volanareo ela be ato nareo ne renenareo ato malaza misy vola fa io foana zaboko amin'izay tonga de nivangoindreo mivony meso amin'ny lohako de nabaoka amin'izay crédit zay ndraiky lamba nambarandreo fa maty anao raha tsy aboakanao vola de zaboko amin'izay andao tsika ho andeha mery mamako agny andeha angala volanay. Karakory zany nambarandreo karaha misy zao mery mamany agny. Andao nambaran'le raiky io fa tsy lavitra misy andreo zay boko amin'izay nandia raha fa niavy te amin'izay zany kaiko vonjy hoe vonjenareo fa misy dahalo aminay eo. Nambarana fa kay anao tsy andeha angala vola fa kaiko vonjy. Zaboko direct nitsendreo amin'izay amin'ny tagnako. Zaboko amin'izay loma igny nisy tondreo amin'izay zay mihatiko de zaboko amin'izay nibebabebaka amindreo ka mamonjy satria omby ro nambaranay fa zay nambarandreo tsy mila vola fa mila omby. Tendesindreo omby? Tsy nandesindreo le omby. Satria mila vola. Otrino zany vola lasandreo tao? Tsisy vola fa telefony. Ndo namon'olo tiao. Zao nandesindreo ireo, zao natsabokondreo varavara tsy afaka zao sy tondreo fô. Lehilahy mananjara mitranga eo. Iba koa nilapoandreo amin'ny lohany eto. Iba koa nilavy ny hoky igny amin'izay namandreo nagnabika azy nikabondreo atiny amin'izay koa niletendreo mieso amin'izay. Le vola ron-jato iba koa sy tondreo tamin'ny tagnany. Nandray fanapa-kevitra avy hatrany ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika ny Soalala député 9 nanangana ny toby ny mpitandro ny filaminana mifangaro ao ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy pirenena gendarmerie pirenena ary ny miaramila. Manoloana tsy fandriam-pahalemana izay mampikaikaiky ny vahoaka ny Soalala ato amin'ny district iray manontolo. Manoloana an'le fampanantenan'ny prime ministre zay tamin'ny fionana tamin'ny fasefasy amin'ny gouvernement tamin'ny interpellation ny membre ny gouvernement sy ny solombavambahoaka hoe mijaly ny vahoaka. Tsy araka ny mpitandro ny filaminana le misy aty toerana tsony ny fandriam-pahalemana ka tonga zany misaotra ny monsieur le maire lehibe ny district zay solon-teram-panjakana nanomeny ty toerana ty ananganana n'le toby ny miaramila isana tsy fandriam-pahalemana satria anatiny zone rouge atsika satria anisany district be omby indrindra faharoa eto Madagasikara satria tsisy fampandrosoana raha tsisy fandriam-pahalemana ka de misaotra ny ben'ny tanàna nanomeny le toerana afahantsika manatanteraka an'izany foto-drafitrasa goavana sy voalohany amin'ny tantarany Soalala koa mba hisian'ny fandriam-pahalemana marina satria raha mitoy zao tsy fandriam-pahalemana zao tsy ho voatazona ntsony ny laharana faharoa amin'ny fisianomby indrindra eto Madagasikara. De zay ngamba fa angataka amin'Andriamanitra fa vita soamantsara zany foto-drafitrasa zany ho tonga mareo amin'ny samedi de mbola hoeto tsika. Olona iray no efa tratra amin'izao fotoana izao voalaza fa tomponantoka tamin'ny famonoan'olona sy ny fanafiana izay nisy tao amin'ny fokotany ny Amborika tafiditra ao anatin'ny distrika ny Soalala. Mbola ifampitadiavana kosa ireo namany amin'izao fotoana izao. Ny solombavambahoaka ny Madagasikara no niantoka amin'ny fanamboarana ny centre fixe ho an'ny mpitandro ny filaminana mba ahafahana mampandry fahalemana ao anatin'ny distrika ny Soalala ary efa natsangana ihany koa ny tobina miaramila ao taptanana ny Soalala amin'izao fotoana izao. Tamin'ny fotoana ny fanafiana dia ny finday iray sy vola 200 no azony ireo jolahy fa tsy nahita vola tao anatiny ilay tokantrano ny tafiana. Nidina teny an-toerana moa ny lehibe ny distrika ny Soalala sy ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy teny an-toerana ary ireo délégation izay tariny izy ireo. Ena mangle olona tsy salama zao ato. Aty mihitsy zay zao ka ampio le élément directeur tsy sevatra. Tena urgence mihitsy io. Farafarasy ny hoe mba ewa mandrapahatongavan'le DSS aloha. Mandrapahatongavan'le DSS, mandrapahatongavan zamako fa nahazo DSS zany fa tena jerevany farany aingana directeur. Moyen itondranandreo ty
le hitondranandreo ty zay mijery andefasako tomobily zao miantoko fahatongavandreo ty rehetra iantso ny sergenina koa zao rehefa aveo. zay ny zava-nisy tany Soalala tamin'ny fokotany Amborika ho ilirany Minjanary moa no nitatitra ny Antsipirim-baovao iny fa manana filazana maromaro tsika ary horatsika eo na ny ety amiko na ny ihany koa any amin'ny teknisianina ny ety amiko moa dia mivaky tahaka zao manaraka zao zavatra very ilazana ianao bajaj zay nitondra olona niala teo amin'ny hôpitaly Mahabibo nakany Androva io mariany tokony tamin'ny 1:12 ora na koa zay mahita ny klasera mainty tavela tao anatiny izany bajaj izany mba anatitra izany ety amin'ny radio télé nakana iantso ny laharana 032 63 099 88 Marina Fafaskil amin'ny anarany Kiki Cyprien mitondra ny laharana 810 870 mahajanga sy ny fisy ny visite médicale misy exemplaire 3 ao anatiny izany klasera izany omena valisoa mo zay tsara sitrapo manatitra izany tsy misy ny arakaraka misaotra tompoko. Fisaorana ny vadiny Rasoazana miadana Olga Celestine ireo zanany Rapanarivo James sy Vony Fanjanirina Yolande Arlis Rapanarivo Serge Antonio sy Miandrosoa Loriane Zé Nia Rampanarivo Aris Miadantso sy Rabarson Nicole Hortensia Rapanarivo Andriantaina Feno Manantso sy Razafindraibe Briante de Largine Randria Manantena Danik sy Rapanarivo Fi Arzo Razafinaivo Erindrazana Eric Innocent sy Rapanarivo Narindra Lalaine ny rafozana Ramerntsou Geneviève vadina velany Tompoklara Andriamiadana Célestin ireo zafiny ny iray tampo aminy ny iray tampo amin'ny vadiny ny avany ny fianakaviana manontolo ny fizama ny quartier Don Bosco ny Justice P ny Ekary Tsaramandroso dia maneho fisaorana sy fangasitrana feno anareo mpitondra fanjakana fokotany mpiaramonina fiangonana avana manjakaiza tonga nanontrona sy nampahery ary ny trotro-ambavaka anay tamin'ny namoizanay ny ava malalanay Rapanarivo Jean Andriamanitra ny fiadanana izay manankarepitiavana ny amaly fitio anareo miala tsiny indrindra amin'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra misaotra tompo. Amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo avana, namana sy tapaka mpiray fikambanana sy iray fiangonana Ekary Antanimasaja fanizanakay malalanay Ramanantsoa Antonia Mendrika dia nantsony ny iray nody any aminy ny 10 Aogositra 2024 rehefa nivahiny 20 taona teto an-tany. Ny nofo mangatsikany dia andrasana ny sekoly Le Palmier Antanimalandy amin'ny terminus ligne 8 teo aloha. Ity ny solon'ny fampandrenesana ka ilana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Sambatra ny maty izay maty ao amin'ny tompo. Misaotra tompo. Filazana manjo izao no fananganako velona izay mino ahy na maty aza dia mbola ho velona. Amin'ny finoana amin'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampilazanay fianakaviana fa ny ava malalanay Rafanomezantsoa Solofiniaina Norbert di Bolo dia nantsony ny iray nody any aminy rehefa nivahiny 20 taona teto an-tany. Izy dia mpianatra tao amin'ny Don Bosco Mahajanga sy tany amin'ny université IST Diego. Ny razana moa dia andrazana ao an-tranondreniny ao laboratoire Marivato ambadiky ny Galaxe. Ny manao ny filazana ny vadina velany Marie Ange, ny reniny Nana mpivarotra friperie ao Mahabibo, ny rahalahandrainy navelany Jeannot B,
ny iray tapo aminy fafa mianakavy, neve mianakavy, le dafa mianakavy, lova mianakavy, le biry mianakavy, diamondra mianakavy, gino mianakavy, petra, ny fianakavian-dreniny sy ny fianakavian-dreniny rehetra ary ny fianakavian'ny vadiny rehetra. Koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Fisaorana ny vadina velan'ny tompoko lahy Razafindray be Edmond Modeste sy ny zanaka amanjafiny manontolo dia maneho etona ny fisaorana feno fitiavana anareo rehetra izay tonga ny dodododo nampionona sy nampahery anay. Andriamanitra manakare-pahasoavana ane amaly ny soa nataonareo taminay. Isaorana manokana amin'izany ny fianakaviana manontolo, ny mpiray monina sy ny mpiray vodirindrina rehetra, ny fokontany Antanambao Sotema rehetra, ny mpiray fikambanana aminay manontolo, ny fikambanan'ny anciens combattants et victimes de guerre, ny rezimantan'ny miaramila RN4 Androva, ny sekoly la réussite, ny fiangonana katolika Antany Malandy, ny fiangonana loterianina malagasy synode amparintany Boeny Mahajanga, ny solotena mpanjakana eto amin'ny région Boeny, ny consulat eto Mahajanga. Misaotra ho an'ireo izay tsy voatanisa rehetra tsara levenana ny maty ary enikajany velona. Misaotra tompo. Efa miakatra tsiaro mibosesika tondo tavakojandranomaso zay ny fiainana fahaiza-mo. Raha ty koa tsy mety vela Ramose, ao fa ampiko anao. Asinao startera de velominao izy. Zay. Merci Kenkerisoa. Ole roa, fa firy zay loka ampiasaina tsisy raha manjary. Misy problème ngana? No, misy problème. Mampiasa Safir Paint white spread marque Safir Dilion. Ah, merci Kenkerisoa. Matzawe. May diaba pareko vunjere ulla. Matzawe vunjere ulla. Nanina gano madame? May diaba ramse apare anatin trano ko. Hayaya, anao ko tsy mampiasa an'ity. Ty miaro appareil-tsika anatin'ny trano ao, tsy ho may rehefa misy kosorikoy. Ty ampiasao madame amin'ny Kenkerisoa ao misy an'ity. Zay Merci Kenkerisoa. Kenkerisoa manakaiky anao isan'andro. Babe. Fa araka ny lazako anao tany am-boalohany dia mbola iverinitsika ny amin'ny fokotany tsara rano ambany iny indrindra fa eny amin'ny manodidina ny delta iny mbola mivakiparitra fa C ihany izy ity satria dia misedra olana ankehitriny ny mponina eny an-toerana fa dia voatery miroboka ao anatin'ny rano maloto araka izany izy ireo nivezivezy ao anatin'ny fokotany misy azy ireo. Ity lalana ity moa dia voalaza fa tetezany propagandy ary dia mampanantena ny mponina eny an-toerana avokoa ireo rehetra izay milatsaka fidina eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga araky ny tatitra ataon'ny Alidora Kotoarlala. Tsy maintsy miroboka anaty rano avokoa ny mpandeha rehetra amin'ity tetezana ity izay tsy aiza fa eto amin'ny secteur C fokotany tsara rano ambany. Simba tanteraka mantsy ny tetezana ary mampijaly ny mponina izay miampita eo aminy. Miantso ireo mpanao propaganda tamin'ny fotoanandro ny C fokotany Andrimatoa Eloa. Tetezana ty ma zany efa nisy ma zany ropana politika tamin'ireny fifidianana reny nanao fanentanana tamin'ny vahoaka nefa amin'izao fotoana zao tsy hitabo le inona moa ty vavy nataonao tamin'ny fokon'olona zany ka manentana an'ireny le mpana politika zay nanao propaganda taty aminareo zany mba tanterah reo tompoko vavy nataonareo fa efa antoerana reo zao
tsy mitena nitsy hanona le olona lany fa le nanao propagande tany ty aminay ka miangavy re tompo mba ho amboarina ty tetezana ty satria ho avy zao andro asara e zany rehefa tonga andro asara eo amin'ny 1 m 50 zany alalilany rano ka mba tsy jovany an'izany mba tsy siny le loza mba amboarinaingana engaviko nareo le mpanao politika nandeha taty mbola veriko mihitsy efa lana nareo fa tonga amin'ny toerana mba tateraha le zavatra antenareo tamin'ny vahoaka reny fa aza manao fanentanana pokaty fa zay zany raha ohatra reo fokon'olona reo fa hitako le fahaserana ka satra amiko anerandreo anao ohatrohatran'izao nefa tsy maintsy hiainga amizay tsy hoe nalabaraka anareo tompona andraikitra tatanàna fa aloha miamby an'le zavatra nataonareo ka engaviko indrindra zany mikasika amizay mbola iresaka ma chef secteur ko anamafy an'izay koa mikasika ny momba an'izy ty zany ny amafina rano eto aloha tena tsy azo hitsahina mihitsy zany ny rano eto raha ohatra ka fa tonga ny fahavaratra zay mihitsy zany mahatonga zay izy zany manainga ny manam-pahefana manainga ny malala-tanana mba hanampy zahay zany amin'ity fanamboarana pont ty fa zahay vahoaka ato amin'ny Tsarano ambany secteur C zany efa misy ny participation zay ataonay angamba ny mety tsy ahavitanazy zay fa nga mba manampy zany anareo fanjakana sy ny malala-tanana zany mba hahavitany ty pont ty zany satria araka ny tetiny aminazy zany raha mety zany dia hoe mba ampandorovina ao ambany zany ny omby satria raha ohatra atao ambonimbony zany le pont zay ihany no mba hampateza io fototrafitrasa ty zany e zany mikasika an'ity pont ty tsy azo ale tanteraka io lalana eo amin'ny fotoam-pahavaratra raha tsy vita amin'izao maintany izao ho etrany ny fanazavany ny tompon'andraikitra avy anivo ny fokotany efa voapetaka lalan'ny propagande ny anarany amin'izao fotoana izao fa nanaovana andresaka tamin'ny alalan'ny fandaharana manokana Omaliala ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara andry nirina radioelina tamin'izay no nanambarany ny zava-misy eto amin'ny firenena manoloana ny fisian'ny valanaretina coronavirus ny fipetranon-draisina ny fiatrehantsika izany tao anatin'ny fabolana mahery ary dia atao ihany koa ny namoahan'ireo fepetra rehetra nifandraika amin'ny zava-misy isam-paritra iainan'ny Madagasikara indray ao anatin'ny 15 andro manaraka ny amehana ara-pahasalamana ho antsika eto Mahajanga moa dia mbola miandry hatramin'izao ny mpanao gazety rehetra manoloana ny mety fanambarana ataon'ny CRCO izay mbola miatrika fivoriana nanomboka tamin'ny 10 maraina teo fa ny famitinana ny lahateny sy ny fandarana natrehan'ny filohan'ny Repoblika noho ny fintininy Alidora Kotoalala. Andeha ho any Anosy be indray tsika Monsieur le Président, nisy ny fihaonana nataonao tamin'ireo mpisehatry ny fizahantany roa herinandro lasa izay anisan'ny nampikaikaiky an'zareo ny hoe sepitra tanteraka ry zareo amin'ny fidiram-bola izay miankina be lehibe amin'ny fizahantany nisy ny fangatahana ny hoe hosokafana ny sehatry ny fizahantany ao Anosy be any amin'ny fiandohan'ny volana oktobra tany sy ny nampananteny ianao fa handinika an'izay Andriamatoa Filoha fa tsy mbola nanome fanazavana na hoe valiteny tamin'izay afaka valinao ve amin'izao fotoana izao zay décision zay. Marina tokoa ny fantaninao zay ary mipetraka tokoa satria ny toerana ohatran'ny Anosy be dia fizahantany no ivelomany ny olona rehetrarehetra ao na ny hôtely na ny mponina ary be dia be ny mampanao excursion ireo guide touristique ireo ny ankamaroan'ny olona dia mivelona ny olona miasa ao ny serveur ny serveuse to tena ary tena maty tanteraka ilay économie zao nangataka moa izy ireo mba hoe anana visibilité ary nangataka izy ireo hoe mety misy ve ny fahafahana na possibilité manokatra ny fandraisana an'ireo vahiny amin'ny voalohany volana oktobra dia nandinika niaraka tamin'ny gouverneur nandinika tamin'ny ministra ny vazahatany nandinika tamin'ny ministra rehetra hoe ahoana ary inona ny fepetra tokony ho raisina afaka atao ve zany sa tsy afaka atao dia ny fanapa-kevitra ho raisitsika zany dia toy izao mikasika ny Anosy be dia hosokafatsika amin'ny voalohany volana oktobra ny fizahatany ao Anosy be misy fepetra maro nefa tsy maintsy ampiarahana amin'izany ny fepetra voalohany dia ohatrany lazaintsika teo ihany ny hoe ny olona rehetrarehetra zay ho avy ao Anosy be dia tsy maintsy manao test PCR avokoa ary ny olona rehetrarehetra zay tonga ao Anosy be dia tsy maintsy manana billet
fiverenana ary ny olona tonga Anosibe dia tsy mahazo mivoaka akoatra ny Anosibe. Zany hoe zay olona tonga Anosibe zany dia ao Anosibe ihany no anaovana an'izay. Zany hoe misy ny fikatonana ny tsy misy fifamezivezena zany hoe ny olona Anosibe hoe andeha tomobile dia ho any amin'ny faritra hafa. Tsy azo atao zany zay zavatra izay ary indrindra dia ametrakintsika ny ary misy fiara-miasa moa atao amin'ireo mpisehatra ara-pahasalamana sy ireo mpandraharaha koa dia ametrakintsika test rapide ohatran'ilay jeune expert fa mahavita betsabe kokoa zany hoe ny olona rehetrarehetra zay miditra Anosibe dia atao test avokoa dia mandritra ny ray andro dia tsy maintsy mivoaka zay test zay. Ka raha sanatria zany ka misy sanatria ny vava ladiny lela hoe misy olona niditra tao ka pozitif dia tsy maintsy tonga dia atokamonina ireo olona rehetrarehetra zay mety ho tratran'izay fahasalamana zay tsy fahasalamana zay fa indrindra dia ametrakintsika ny ho hitanareo moa fa tena atao manaraka ny fenitra. Zany hoe ametraka n'ireny tunnel de désinfection reny. Zany hoe amin'ny tonga dia automatique ny fakana ny température automatique ny reo pulvérisation na fandrarahana fanafody amin'ny olona zay miditra ao amin'ny toeran'io ary zay ihany koa zany ny test sady ahafahantsika mieritreritra ny hoe ahoana ny momba ny faritra hafa sy momba ny Antananarivo ny fahafahana manokatra ny sidin'izay ao aoriana kely eo. Fa Anosibe zany nosokavantsika mba tsy hahafaty ny ekonomia, mba tsy havery asa sy matinona ny olona miasa rehetrarehetra ireo dia ataontsika ohatra na test manara-penitra amin'ny fandraisana vahiny ny ao Anosibe. Zany fanapa-kevitra zany moa dia tsy ny tena korery no nanapaka azy fa ny dinihana niaraka tamin'ny lehibe ny faritra, ny dinihana niaraka tamin'ny olona sy ray aman-dreny rehetra tao toerana sy mpisehatra eo amin'ny fahasalamana fa indrindra ny fenona n'ireo mpandraharaha ara-toekarena ao amin'ny toerana ao Anosibe zany. Efa voaresaka ao maromaro ny fepetra majinjinkana ho an'ny faritra samihafa ho an'ireo fivezivezen'ny mpianatra ohatra izay mety hoe andeha ho any ivelany Andriamatofiloha manitikitika ny maro ny hoe hivoaka amin'ny fiboana ve zany sika satria raha ny resaka ao teo asa ianao no amaly azy ahoana ny fepetra mandritra ny 15 andro manaraka indray. Ya, ny ady amin'ny coronavirus dia mbola tsy tapitra, mbola ao anatintsika ary zay indrindra no nametrahantsika ny hoe mbola tsy tapitra zay ny ady amin'ny coronavirus dia mbola mitana ary mbola mametraka isika ny état d'urgence sanitaire. Ao anatin'ny fametrahana ny état d'urgence sanitaire dia mazava ho azy fa fiatrehana ny ady io araka ny lazaiko aminareo to dia fantatsika hoe ovino ny atomboka fa tsy fantatsika hoe rovina ny afara fa ny zavatra afaka lazaina kosa ary efa nambarako mbenimbeny dia tsy maintsy horesitsika ity ady amin'ny ity coronavirus ity ary efa mahita tara-pahazavana isika raha amin'ny faritra ray fanandresana zany ny Tomasina dia tsika eto Antananarivo na dia efa stabilize azy dia ny reo filazany ao amin'ny akademia ny fahasalamana dia tokony amin'ity volana farany volana aogositra ity sady efa hiafana ihany koa ny andro eto Antananarivo dia tokony efa tapitra tanteraka izay courbe zay ary hihidina hatrany ny olona tokony hitondra an'ity tsimikaretiny ity. Na zany azany dia mila mitandrina foana isika rehetrarehetra ho lazaintsika hoe inona ireo mesure zay tokony ho apetraka eto amin'ny tany sy ny firenena manomboka amin'ny 15 andro ho avy zao. Fa mialohan'izay dia hiditra aloha tsika amin'ny faritra Antsinanana. Araka ny tenenitsika teo dia tafiditra ao anatin'ny skady voalohany ny faritra Antsinanana. Ny skady voalohany dia efa nandalo ary tapitra ilay pic, zany hoe efa ao anatin'ny phase de décroissance tanteraka ny faritra Antsinanana ankehitriny na hoe midina tanteraka izay olona mitondra any tsimikaretiny zany. Noho izany ny faritra
ao antsinanana indrindra moa zany fa ny ao Toamasina dia miditra amin'ny déconfinement ny ao Toamasina voalohany sy ny Toamasina faharoa. Noho izany dia ny afaka miverina amin'ny fiainana andavanandrony ny mponina ao Toamasina akoatra ny fepetra miatra manerana ny nosy. Olazay koa moa le fepetra miatra zay mbola ho tanjosaka eo rehefa avy eo toy ny famorina olona zany zavatra rehetrarehetra zany dia mbola tsy afaka atao. Fa na zany na zany aza nefa dia araha-maso ary tsy maintsy araha-maso ireo tranga mampiaya sy ny fandraisana tanana ireo tranga vaovao izay voamarika ao anatiny amin'ny lafiny ara-pahasalamana izany. Izay mikasika ny Toamasina. Ho an'ny faritra Analamanga kosa dia miverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro ny mponina ho an'ny Antananarivo renivohitra, ho an'ny Avaradrano, ho an'ny Atsimondrano ary ho an'ny Ambondratrimo ary tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny districta ny Moramanga. Ny antony dia tafiditra ao anatin'ny Skady faharoa. Ny Skady faharoa dia efa hoe efa tratra ilay pic na ao anatin'ny phase de stabilisation tsika na efa mitoy na phase de décroissance na efa midina izay olona mitondra ny tsimikaretina izay. Noho izany dia miverina miasa hatramin'ny 5 ora hariva ny rehetra fa ny fandrindrana ny fanatanterahana an'izany dia mila jerevana tsara ihany koa amin'ireo lehibean'ny faritra isatsokajony zany satria any amin'ny district hafa fa raha atao zany ny atao bagotokana dia miverina miasa hatramin'ny 5 hariva ny rehetra amin'ireo districta zay nolazaiko teo. Noho izany dia mahazo miasa ny orinasa tsy miankina ary tsy maintsy mampiatra tsara ireo fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana ao anatin'ny orinasa rehetra zay voakasika izany. Ny orinasa no mandamina kosa ny fitaterana ho an'ireo mpiasa rehetra. Afaka mitohy, misokatra ny tsena pokotany rehetra manomboka amin'ny ora maraina ka hatramin'ny 5 ora tolakandro. Ny olona iray ihany na zany aza nefa efa napetratsika hoe ny olona iray ihany ny tokony mietseny. Io tsy hoe afaka mivoaka tsika dia iny fa irohatra ivoaka daholo satria tompona andraikitra tsika tsirairay avy ka ny olona iray ihany no tokony mivoaka mietsena. Eny an-tsena kosa dia tokony diovina ny tsena rehefa vita sy tapitra ny ora fitsokafan'ny tsena. Tsy maintsy manao aritava ny rehetra na ny manao arivava na ny manao ny masika ny olon-drehetra tsy ankanavaka izay mivoaka ny trano. Fa ny tsy manaja an'izany dia tsy maintsy kosa misy sazy apetraka ary ho amafisina izay sazy izay. Tsy tokony ivezivezy eny ivelan'ny trano na eny an-dalambe raha tsy misy antony manokana. Zay le hoe fahatongavan-tsaina atsika tsirairay avy no tokony ho apetraka ao anatin'izany fandaminana izany. Mbola mikatona ny zotra nasionaly na ny miditra na mivoaka any Antananarivo izany na makany amin'ny toeran-kafa. Ny fitondrana razana kosa zay mampisy resabe indrindra moa fa ho an'ny olona avy anatsimo tsapanay fantatray izany fa zao tsika mila mifampitsinjo ny zavatra misy dia matetika ny olona zay nandevina ka nisy tratran'ny coronavirus na io tany Vakinakaratra na io tany Atsimo dia matetika ny olona nandevina dia tratra daholo ny olona avy nandevina ka tratran'izay coronavirus zay ary betsaka ny olona nandevina no maty nandevina indray. Misy fianakaviana maty ny zanany, maty ny rainy, maty ny rafozana dia maty indray ny rafozana. Zany zavatra rehetrarehetra zany zany mba ho fampitsinjovana isika dia mbola tsy azo atao aloha ny fitondrana razana zay hoe mivoaka ny faritra izay nafatin'ilay olo zay indrindra moa fa eto Analamanga. Miverina miasa
ny mpiasa-panjakana rehetra manomboka amin'ny alatsinainy ho avy zao ary akinina amin'ny ministera tsirairay avy a ny fandaminana sy ny lamina amin'ny fanantanterahana an'izany. Misokatra ny restaurant reanay ny antson'ireo mpisehatra rehetrarehetra ao anatin'izany a noho izany dia misokatra ny restaurant rehetra fa tsy maintsy manaja ny fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana ny rehetra ary tsy tokony ioatra ny 50 ny fandraisana ny ao anatin'ny restaurant anankiray ho an'ny restaurant zay afaka mandray olona mihoatra an'izany. Tsy miasa ny olona marefo ara-pahasalamana rehetra na ny olona vulnérable satria mila arovantsika ny ain'izy ireny ary tsy afaka ataon'ny mpampiasa ny manery na manapaka ny karaman'ireo olona marefo fa rehefa marefo le olona dia tsy miasa sady tsy tapahana ny karaman'izy ireny. Mbola voarara ny famorim-bahoaka mihoatra ny 50. Ny mikasika ny barrage sanitaire zay napetratsika kosa dia ny barrage sanitaire dia mivadika ho barrage sécuritaire, zany hoe tsy misy intsony ireo dokotera eny amin'ireny barrage sanitaire reny mandray ny température manao ny test fa barrage araka ny lazaiko teo dia ho ataontsika barrage sécuritaire sisa no manerana ny fidirana sy miboahana amin'ny faritra zay voalaza rehetra teo. Eto amin'ny faritra Analamanga kosa dia tazomina ny tsy fahafahana mivoaka sy mivezivezy ny faritra. Mbola tazomina ihany koa ny couvre-feu izay manomboka amin'ny 7 alina ka hatramin'ny 4 maraina. Ny fepetra ho an'ny faritra hafa kosa izay ahitana ny fitombon'ny tranga toy ny any Boeny, ny any Itasy, ny any Bongolavo, ny ao Matsiatrambony, ny any Betsiboka, ny any Alotramangoro, ny any Atsimo Andrefana dia ny fametrahana ny fibioana na ny fijanonana any an-trano dia dinihana sy apetraky ny CCO any amin'ny faritra zay alamina miaraka amin'ny CCO eto Antananarivo. Ny anton'izay dia misy ireo faritra miakatra ny isan'ny olona zay mitondra ny tsimikaretina fa mbola tsy tena betsaka loatra. Zay zany ny mila fandinihana miaraka amin'ny ministère ny fahasalamana sy ny CCO any atoerana. Zany hoe mety ho samihafa ny fanapahan-kevitra sy ny fepetra ho raisina amin'ireo faritra sy districta voalazako teo ambon'ireo. Fa kosa dia tsy maintsy amafisina ny fandraisana tanana ny fitsaboana avy hatrany an'ireo zay marary ary izay zany no lazaiko hoe indrindra fa ny olona zay mitondra ny tsimikaretina dia tokony manatina avy hatrany any CSB2 na ny hôpitaly ary tokony dia omena ny fanafody avy hatrany ireo olona zay mitondra an'izany manana soritra aretina ka mety hitondra an'izany itsimika aretina izany. Efa napetraka daholo ny fanafody hitsaboana ny tsimika aretina ity ary eto moa dia misaotra ny ireo mpitsabo manerana ny nosy satria efa haitsika efa hain'ireo mpitsabo manoloana n'ireo protocole zay napetraka ny mitsabo an'ity valanaretina ity. Fantatra zareo hoe raha vao sepitra le olona inona ny tsindrona tokony omeny, raha vao mitondra n'ilay soritra aretina olona manana soritra aretina inona akoatra ny CVO inona no ametrahana an'izy io. Zay ny teneniko hoe tsy maintsy resitsika ity valanaretina ity. Akoatran'izay zavatra rehetra zay dia voarara ny fiara izay miditra sy mivoaka amin'ireo faritra rehetrarehetra zay voalazako teo ireo. Reo zany dia alao aloha mba mijanona ao anatin'ny ny fidirana sy fivoahana amin'ireo faritra rehetrarehetra reo dia mbola tsy azo atao avokoa. Momba n'ireo faritra hafa kosa akoatran'ireo zay voalaza ireo dia amafisina ny fomba famantarana ireo tranga sy ny fanaraha-maso ireo rehetra izay mifampikasoka sy mety hitondra an'izay soritra aretina izay. Izany hoe fanamafisina fametrahana sy ny fandehanana eny anivony reny tobia fahasalamana reny. Mila mailo sy mitandrina ny rehetra.
zay zany ny ampahany tamin'ny fandarana manokana zay nandraisan'ireo mpanao gazety namana atao andrenivohitra Madagasikara ny filohan'ny République ny Madagasikara andrinirena Rajoelina manoloana ny fepetra sy ny tsara fantatra ihany koa eo anatrehany ny valanaretina coronavirus mbola andrasana moa araka ny lazaiko teo ny tatitra ihany koa sy ny fanapahan-kevitra ary ny fepetra mety iaina ny fadiboeny sy mahajangarenivohitra taoriana nina fivaniana ny filohan'ny République iny avy amin'ny CRCO boeny fa ho fanomezana fahafampo anareo rehetra zay mijery sy mpanaraka ny fahitalavitra radio télé nakahy dia isy ny série vaovao zay ho alefa isaky ny alina aoriana ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ny teny paritra ka dia nosafidina manokana ny série La Donna ho rahantsika vetivety ny ampahany amin'izany. Ton avantage est dans ton intérêt, ma chérie. Lâchez-moi! Papa, tu es sûrement l'homme le plus honnête et le plus généreux du monde entier. Ma fille ne revivra jamais la même histoire que toi. N'essaie pas de remplir avec elle le vide qu'elle était un véritable fils. Chérie, je t'ai déjà dit que je ne voulais pas retourner à la capitale. Je sais que tu ne veux pas y aller parce qu'il y a la femme qui m'a donné 2 jours, mais si je la rencontre, je la remettrai à sa place. C'est toi, la Donia? Je suis le fils de Jaime Aguirre. L'homme que toi et ta garde rapprochée vous avez mis en prison. Vous vous prenez pour mon égal pour me parler ainsi. Je ne suis pas votre zay zany fa dia isaky ny ariva aoriana ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ny teny paritra no anarantsika niny série mitohy La Donna iny eto amin'ny télé nakasa dia hotoizantsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ny alalan'ny filazana ilazana isika rehetra zay nahita zavatra very zay niala tao amin'ny bajajy teny amin'ny hôpitaly Mabibo nakany ny Androva tokony tamin'ny 12 atoandro teo zany ka dia ireto aby ny zavatra tao anatiny klasera mainty zay tavela tao anatin'ny bajajy ka ilazana zay nahita izany mba natrazy aty amin'ny radio télé nakany na ihany koa iantso ny laharana 032 099 98 amin'ny alalan'ny Andriamatoa Keki Cyprien zay ahitana ny fascile sy fiche visite médicale misy takelaka 3 ao anatin'izany klasera izany tsy misy moa ny arakaraka ho an'ireo zay tsara sitrapo manatitra izany dia isy ny valisoa misaotra tompoko. Fisaorana ny vadiny Rasoazana miadana Olga Celestine ireo zanany Rapanarivo James sy Vony Fanjanirina Yolande Arlis Rapanarivo Serge Antonio sy Miandrosoa Loriane Zé Nia Rampanarivo Aris Miadantso sy Rabarsonna Nicole Hortensia Rapanarivo Andriantaina Feno Manantso sy Razafindraibe Briante de l'Argine Randria Manantena Danik sy Rapanarivo Fi Arzo Razafinaivo Erindrazana Eric Innocent sy Rapanarivo Narindra Lalaine ny rafozana Ramerntsou Geneviève vadina velany Tombokla Randria Miadana Celestin ireo zafiny ny iray tampo aminy ny iray tampo amin'ny vadiny ny avany ny fianakaviana manontolo ny fizama ny quartier Don Bosco ny Justice EP ny Ekart Tsaramandroso dia maneho fisaorana sy fangasitrana feno anareo mpitondra fanjakana fokotany mpiaramonina fiangonana avana manjakaiza tonga nanontrona sy nampahery ary ny trotro-ambavaka anay tamin'ny namoizanay ny ava malalanay Rapanarivo Jean Andriamanitra ny fiadanana izay manankarepitiavana ny amaly fitio anareo miala tsiny indrindra amin'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra misaotra tompo amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo avana namana sy tapaka mpiray fikambanana sy iray fiangonana ekarantany masaja afanizanakay malalanay Ramanantsoa Antonia Mendrika dia nantsony ny iray no diany aminy ny 10 Aogositra 2024 rehefa nivahiny 20 taona teto an-tany
Ny nofo mangatsikany dia andrasana ny sekoly Le Palmier Antany Malandy amin'ny terminus ligne 8 teo aloha. Ity ny solon'ny fampandrenesana ka ilana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Sambatra ny maty izay maty ao amin'ny tompo. Misaotra tompo. Filazana manjo izao no fananganako velona izay mino ahy na maty aza dia mbola ho velona. Amin'ny finoana amin'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampilazanay fianakaviana fa ny ava-malalanay raha fanomezan-tsoa solofiny aina Norbert di Bolo dia natsoa ny rainy nodiany aminy rehefa ny vahiny 24 taona teto an-tany. Izy dia mpianatra tao amin'ny Don Bosco Mahajanga sy tany amin'ny université IST Diego. Ny razana moa dia andrazana ao an-tranondreniny ao laboratoire Marivato ambadiky ny Galaxe. Ny manao ny filazana ny vadina velany Marie Ange, ny reniny Nana mpivarotra friperie ao Mahabibo, ny rahalandrainy navelany Janot B, ny iray tapo aminy Fafa mianakavy, Neve mianakavy, le Dafa mianakavy, Lova mianakavy, le Biry mianakavy, Diamondra mianakavy, Gino mianakavy, Petra, ny fianakavian-dreniny sy ny fianakavian-dreniny rehetra ary ny fianakavian'ny vadiny rehetra. Koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Fisaorana ny vadina velan'ny tompoko lahy Razafindray be Edmond Modeste sy ny zanaka amanjafiny manontolo dia maneho etona ny fisaorana feno fitiavana anareo rehetra izay tonga ny dodododo nampionona sy nampahery anay. Andriamanitra manakare-pahasoavana ane amary ny soa nataonareo taminay. Isaorana manokana amin'izany ny fianakaviana manontolo, ny mpiray monina sy ny mpiray vodirindrina rehetra, ny fokotany Antanambao Sotema rehetra, ny mpiray fikambanana aminay manontolo, ny fikambanan'ny ancien combattant et victime de guerre, ny rezimantan'ny miaramila RN4 Androva, ny sekoly La Réussite, ny fiangonana katolika Antany Malandy, ny fiangonana loterianina malagasy Synode Ampartany Boeny Mahajanga, ny solotena mpanjakana eto amin'ny région Boeny, ny consulat eto Mahajanga. Misaotra ho an'ireo izay tsy voatanisa rehetra tsara levenana ny maty ary enikajany velona. Misaotra tompo. Zaifa miakatra reo tsiaro mibosesika tondo tavakojandranomaso zay ny fiainana fahaiza-mo. Chérie, efa tokony hanavao lokon-trano amin'izay tsika jereo rehefa tena ratsy mihitsy ilay trano. Sa ahoana? Eo marina mihitsy zany fa aiza antsika hijery loko amin'ny fibasomme misy tsara mahany ao antsika dia any mahita azy. Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasy hafa any jiaby reo. Reto mbola misy hafa afaka hisafidiananao madama. Mbola tsisy tiako Zahay koa manana machine professionnel afaka manamboatra loko zay tadiavinareo. Zany za manana loko tiako. Vitanareo ty? Eo ndao fa ataontsika. Tena tafavoaka mihitsy ok. Raha mikomandy zay zany zao tsy afaka herinandro na tapa-bolana vao vita. Firy komandinareo rehefa avy eo ihany dia vita. Rehefa avy eo ihany dia vita tonga dia ataovy 50 bidon. Vita loko tsara tranontsika chérie. Merci. Corona miatra-tsaingy aloha dady loko amin'izay tianao ianao
ka aingana nefa mateza. Fibasom ny vahaolana. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Fa ministre politika dia nitsingerina tamin'ity androany ity ny daty ny 10 ny volana aogositra araiky amin'ny 7 izay tantara tsy azo kosehana amin'ny tantarany Madagasikara. Nisy nihetsiky nataony Hervelona tamin'izany fotoana izany ary any afara tamin'ny fitakina ny fanalana ny filohan'ny republika tamin'izany fotoana Didier Ratsiraka ary dia nisy moa ny Ramandriaka ny fandraika tamin'izay hetsika nataony Hervelona izay androany moa no mitsingerina ny 7 taonan'izay daty izay misy ihany koa nihetsika ataon'ireo mpanohitra rodobe ny mpanohitra eto Madagasikara dia ny fionambe nasionaly fanadidina. Feno 7 taona amin'ity 10 ny volana aogositra 2020 ity ny daty ny 10 ny volana aogositra raiky amin'ny 7 dia be nataony Hervelona Rasalama no nitranga tamin'izany tany amin'ny lapam-panjakana Iavoloha Antananarivo. Ny taky ny fialany filoha Didier Ratsiraka tamin'izany moa ny antony fihetsiketsehany io. Raha ny zavanitranga tamin'io ara-tantara dia ny afara tamin'ny Ramandrika izany hetsika izany. Raha ho amin'ity daty ny 10 ny volana aogositra 2020 ity dia tsy dia misy loatra ny hetsika fankalazana sy fanamariana izany eto Madagasikara. Saingy manatanteraka fikandoha nasionaly kosa ao ny Belera Ampandrana Antananarivo ny rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM. Androany alatsinainy 10 ny volana aogositra no anatanterahana izany. Filohan'ny antoko maro, mpanao politika, syndicaliste, olomboafidy, fiarahamonim-pirenena, olon-tsotra maro no tazana mandray anjara amin'izany. Araha ny fanazavana azo tamin'ny tompona andraikitra dia manaraka ny fepetra ara-pahasalamana. Ity fikandoha nasionaly ataon'ny rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ity. Tsara ny manamarika fa niatrana voamaraina teny ivelany toerana anaovana ny fikoanandoha ny mpitandro ny filaminana. Tazana isan'ny niatrika izao fivoriana izao ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Mbola ao anatin'ny tanteraka isika amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus ho an'ny distrika ny Soalala dia efa miatrana avokoa ny tompona andraikitra rehetra arahana fanarahana fepetra mba ahafahana miatrika izany raha sanatrika tonga any amin'ny distrika ny Soalala ny aretina coronavirus. Tsy azo divirana mantsy fa ny distrika ny Soalala dia tafiditra ato anatin'ny faritry Boeny. Wilirany Menjanary. Vonona amin'ny fiarovana amin'ny tsidirany valanaretina coronavirus ireo fitaovana fiarovana ao amin'ny distrika ny Soalala. Tonga teny an-toerana ny solombavam-bahoaka voafidy tao an-toerana sy ny ramatovadiny nanolotra ireo fitaovana ahafahana miaro amin'ny mba tsy hidirany valanaretina coronavirus toy ny ASTHAS sy ireo fitaovana ahafahana mametraka fanafody ho an'ny tanàna sy ireo fitaovam-pitaterana. Misy ihany koa ireo fitaovana sy ny fanafody ahafahana mitsabo ho an'olona tratra ny coronavirus raha ohatra ka misy izany. Nozaraina ihany koa ireo savony miisa 700 izay fiaraha-miasa tamin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao Soalala sy ireo mpiara-mombonantoka. Eo ireo fandriana izay ahafahana mandray marary sy ny chaise roulant ho an'ny hôpitaly ao Soalala. Efa vonona tanteraka ireo fitaovana ilaina amin'ny fiatrehana ho an'ny coronavirus ao anatin'ny distrika ny Soalala. Dia na dia lavitra ny toerana misy Soalala tsy ho gisitra izy amin'ny lafiny rehetra manomboka izao. Ny azonay ambara io ny fitaovana isorohana itsaboana. Matipaika ny rafitra miara-miasa ny mpitondra rehetra ato amin'ny distrika ny Soalala hiady amin'izany valana retina zany ary isoroka tsy hidirana zany valana retina zany. Ka ny azonay ambara mino zahay fa izao hitantsika ny fiaraha-miasa matotra zao dia hiteraka tsy hidirana zany valana retina zany ety ary mitarika fandresena zany valana retina zany. Ka mino zahay fa iroso ny fampandrosoana n'ity distrika Soalala ty satria ho lavitra n'io aretina io. Ino fitaovana misy na hitsaboana izay na ny fisorohana ary tena miara-mientana zay rehetra mpitondra ty mba hitana fahombiazana amin'izany arety mandoza zany tsy hiditra eto. Zay ngamba no azonay lazaina fa dia nanolotra le fitaovana androany amin'ny fomba ofisialy ary koa anjerany le toerana andraisana zany marary zany raha sanatry ka misy ary nametraka ny paikady rehetra ara-sosialy
amin'ny fitaterana mba tsy hidiran'izany valanaretina zany. Ankoatran'izay dia anisy ihany koa ny fanomezana solika ho an'ny hôpitaly ahafahan'izy ireo mifamezivezy amin'ny fanentanana ady mba tsy hidirany valanaretina coronavirus ato anatiny ity distrika ity. Nomena toana arabola ihany koa ireo mpiasa ny fahasalamana izay mbola tsy mandray karamo ao anatiny hôpitaly ao Soalala. Nozaraina kasobosy avokoa ireo olona tsy manana izany teny antsena mba ahafahan'izy ireo miaro ny tenany. Afaly izay ary tena mahatsapa tena tokoa izahay fa manana ray aman-dreny, manana ny député de Madagascar voafidy teto amin'ny distrikany Soalala ary aterina trany ny fisaorana amin'izao amin'ny ara-pahasalamana izao nefa tsy nataony ambanin-javatra izany fa dia miaraka ary manome tanana ary manome tosika eny manome hery anay mpiasan'ny fahasalamana izy ary izany dia tambatra anay manomboka avy any amin'ny filohan'ny fitondram-panjakana Andriamatoa-Jaina Andry Nirina Rajoelina miaraka amin'ny prime ministre sy ny ministre ny fahasalamana izany fisaorana izany. Mbola mitohy ny fampitaovana omena ny hôpitaly ao Soalala nomeny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao an-toerana. Nampanantena ihany koa izy ny hanomezana ny ambulance tsy mataho-dalana ho an'ny hôpitaly mba ahafahan'izy ireo miasa ara-dalàna. Oetsika isarana tokolasy toboko vavy dia farantsika amin'ny alalan'ny filazana satria dia efa vonomononao ihany koa ny vaovao mikasika ny coronavirus avy any amin'ny fahitalavim-pirenena. Ilazana ianao bajaj izay nitondra olona niala teo amin'ny hôpitaly Mabibo nakany Androva ny maraina teo tokony tamin'ny 1:20 ora tavela tao anatin'ny bajajinao ny klasera miloko mainty izay ahitana ny fasikila sy visite médicale misy telo amin'ny alalan'ny Kiki Cyprien ka dia antsoia ny laharana 032 73 099 88 na teroty amin'ny radio telenakay fa tsy misy ny arakaraka fa omena valisoa izay manatitra izany ka tsara sitrapo tsara ny manamarika fa dia ny laharana visite médicale io dia aotra 10 aotra 73 ny laharana ahitana n'izany rehetra izany ka dia asena manokana riangavina manatitra izany aty amin'ny radio telenaka. Fisaorana ny vadiny Rasoazana miadana Olga Celestine, ireo zanany Rapanarivo James sy Vony Fanjanirina Yolande Arlis, Rapanarivo Serge Antonio sy Miandrosoa Loriane Zé Nia, Rampanarivo Aris Miadantso sy Rabarson Nicole Hortensia, Rapanarivo Andriantaina Feno Manantso sy Razafindraibe Briante de Largine, Randria Manantena Danik sy Rapanarivo Fi Arzo, Razafinevo Erindrazana Eric Innocent sy Rapanarivo Narindra Lalaine, ny Rafozana Ramerntsou Geneviève, vadina velany Tomboklara Andriamiadana Celestin, ireo zafiny ny iray tampo aminy, ny iray tampo amin'ny vadiny, ny avany, ny fianakaviana manontolo, ny fizama, ny quartier Don Bosco, ny Justice EP, ny Ekary Tsaramandroso dia maneho fisaorana sy fangasitrana feno anareo mpitondra fanjakana, fokotany, mpiaramonina, fiangonana, avana manjakaiza, tonga nanontrona sy nampahery ary ny trotro-ambavaka anay tamin'ny namoizanay ny ava malalanay Rapanarivo Jean. Andriamanitry ny fiadanana izay manankarepitiavana ny amaly fitio anareo, miala tsiny indrindra amin'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tomboka. Araka ny lazako teo fa voninao ny vaovao avy any an-drenivohitry Madagasikara ialana tsiny ho an'ireo filazana fa horatsika rehefa avy eo ihany aoriana ny vaovao izay fa mametraka ny mandrapita fa samby atsara tokolasy toboko vavy ho amin'ny manaraka indray velo matoboko. Dia tsara ho marina fa izy ireo koa dia efa ela noho ny kaikaika noho ny vokatry ny fihiboana
nangataka tamin'ny fitondram-panjakana mba hoe avela hiasa zahay fa vonina anatanteraka tsakany sy andavany ny mikasika ny fanajana n'ireo toromarika isan-karazany mikasika ny fepetra ara-pahasalamana, vonina koa zahay anatanteraka ny fitaterana ireo mpiasa izay miasa zany amonjy ny fidina